Ronaldinho! Ha! Anao ty karaha manjônjôny, maty vaniny ampiasaigny ma anao ty sa karakôry? Boss manao Manino kay ndry ohatran'ny lasa manjoretra be ohatran'ny tony e? Tsika tena problème be mihitsy ako am'zao bevohoka zao. Nen'olona aloha fahasoavana amin'ity fa amiko nenahy tsy fahasoavana fa tena miasa saina be ahy e. Manana ankôry mba hazavay boka ino le mampiasa saigny anao aminazy ty e? Tena mampiasa saina anahy zany an, de ny dadan'i Elisy manko kambany e. Ah, hitako izy ty tena ohohoho. I Boboma sy Radodona. Zay ny anarany. Boboma de Radodona. Boboma de Dodona. Na, lahy sa vavy? Efa nijiraiky tany amin'ny dokotera aloha le izy fa lahy daholo e. Zany ange zao tena tokony hahafaly e. Tovolahy roa be zao. Tsy nampananariko mihitsy aloha zany e. Ah! Fa inona loatra ny antony? Tsy fantako mihitsy, ny dadan'le iray zao no fantako an, fa ny dadan'le anankiray tsy fantatro. Ahoana tsara? Dadan'i Dodonina no fantatro fa ny Bobonina no tsy fantatro. Angaha samy hafa ny dadany e? Samy hafa ange ny dadany e!